Ireo lehibe mba nantenaina no heveriny ho fitaratra. Toa mpitari-bato vilam-bava eny ny ataony tsy mba fianatra. Ireo rehetra nandrandraina nandiso fanantenana. Indrisy tsy nandanjalanja fa nanararaotra fahefana. Hatramin'izay niniana ngina saingy feno loatra ity kapoaka. Ireo vahoaka tsy miteny tsy hijanona ho moana fa ndray andro mbola hitroatra. Ny ho vokany, samia maminavina ka miangavy an-tanan-droa ny fitiavan-tena hajanony. Tsinjovy ny ao afara fa satsamba no anoloana nareo isan'ambaratongany atsaharo ny kolikoly. Nareo mpitandro filaminana, ny olo-meloka saziany hibaby ny ratsy vitany, ampanjakao ny fahamarinana aoka izay ny sesi-bola tsy hahita tsoka mahatonga antsika ho fatritrany, polisy miaramila ary zandary miandraikitra ny fifamoivoizana eny an'arabe, aza manararaotra ireo mpamily no mijaly ny fiheveranay anareo hatramin'izay anie ka mpanabe, nareo miasa ao amin'ny lapan'ny fitsarana efa nametrahana ny fitokisana. Aza tsiny indrindra mba hampiaro ny lalàna fa tsy eo manakomena dia fototra ka ny olo-marina indray no andeha haringana. Mpitsara efa nivoady tsy niniana fa handositra lainga. Ireo tsy nety vita aoka tsy ho ampiana fa ho avadika amin'ny bainga. Nareo mpitsabo ny anteherana mba hanasitrana aoka hijoro fa tsy izay matolotolotra ihany ny atao tsara karakara. Melona ny asanareo fa tsy sanatria akory hoe hamono olona izy na sahirana tsy manan-kentina manefa ka aleo mba hifandanja. Ataovy mitovy ny fitsaboana ny rehetra fa aza mijery izay saranga. Na mpampianatra na tompon'orinasa na mpanao politika no iantefana, ankehitriny efa feno loatra ny fatra kanefa n'iza n'iza tsisy ray ambonin'ny lalàna. Na aiza na aiza aleha, na hiditra birao, na eny an-dalana eny maro loatra tsy voatonona, ahitana tranga kolikoly isan'andro lava izao ka tongava saina ny isam-batan'olona. Misy milaza fa mahitahita, tsy maty manota, manao ny tsy mety saingy odiana fanina. Aleo atao angarahara ary koa re anjopiaka mba hananana taranaka olom-banona. Tsika tanora no avin'ity firenena ka andeha handray andraikitra fa aza mihenahena fa raha ny kolikoly no mitohy tsisy fampandrosoana fa vao may ty tanindrazantsika hitotongana. Fitiavan-tena leo iny afoy fa tsy iza fa isika ihany no ifotorany. Ny marina, ny rariny sy ny hintsiny aoka hitoetra fa hahatsapa-tena ny zava-dehibe sy tena ilaina kanefa kosa alohan'ny rehetra tsirairay mihitsy no mila manova ny toe-tsaina. Mba fantatrao ve fa ny hadalana nataona olon-tokana no mahatonga an'ity firenena hitana ny rambony? Mba fantatrao ve? Fantatrao ve f'iny vola izay natolotra tsy ara-drarina tonga lava-pahantrana lalina? Mandinika, mandinika ty nosintsika miavery andro aman'alina, miavery, miavery, mizotra any ambadika tagon-javona, kolikoly, teny tsy fampiseho masoandro, teny tena mahatsiravina, tombontsoan'olom-bitsy ny entina manimba ny vahoaka manontolo, tombontsoan'olom-bitsy ilay afo sarotra vonoina kanefa dia mandoro, Fitiavan-karena, fitiavam-boninahitra, ireo no mibahana ao an-tsain'ny maro ka manosika azy iny tsy hafantatra, iny tsy halala fa misy ihany mitrongoatra saingy izy te hanambe ka tsy matahotra ny poan'izay varatra. Izy manao ny ataony dia madinika tsy manan-tsiny mikoka ny rano mangidy. Tohizany hatrany ny ratsy fanaony dia valala tsy mandadiavina amin'ny mandoa tsy manan-tsafidy. Sarotra inoana fa ireo Malagasy iray raha amin'ny tena samy mandroda ireo soatoaviny efa niorina hatry ny ela. Sarotra inoana, sarotra inoana nefa zava-misy. Kolikoly ve? Tsia tompoko, tsy azo ekena.